Fangataina anao etsika isaky ny asa vosy any amin'ny Magro be horirika no napetraky ny RMDM teo anivo ny préfecture de police manoloana io nilaza ny préfet de police fa araka ny lalana tsisy ny fanomezan-dalana faobe anao etsika ary nanamafy izy fa voarara ny fanatanterahana etsika politika eny amin'ny Magro be horirika. Andeha arahantsika avy hatrany tatim-baovao ny vola Ravoavy sy Mamirasamoly. Mikasa anao etsika isaky ny sabotsy eny amin'ny Magro be horirika ny rotoben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara. Androany dia nilaza avy hatrany ny préfet de police ny jeneraly Ravelonarivo Angelo fa tsisy ny fanomezan-dalana faobe anao etsika tokony misy hatrany ny fangatahana apetraka isaky ny manatanteraka etsika famirimbahoaka. Ny voalaza lalàna izany ako dia manifestation ray, autorisation ray. Isaky manao autorisation foana zany ao isaky ny anao manifestation fa sisy autorisation forbe zany ka zay tsy horeraka mihitsy zay amaly any reo isaky ny anao manifestation raha. Nanamafy ihany koa ny préfet de police n'Antananarivo androany fa voarara ny fanatanterahany RMDM etsika ao amin'ny Magro be horirika. Azon'izy ireo atao kosa ny manao etsika eny amin'ny Magro Tanjombato. Ny anton'ny andavana io zany dia mazava ho azy fa ampivoatanana be io akaiky an'ireo tsena isan-karazany mety anelingelona ny fivezivezen'ny olona fanaovana ny hetsika ny be horirika zay no anatin'ny andavana azy. Efa zay foana zany no lazaina amin'zareo zany hoe Magro Tanjombato zany no ekenay anaovana fietsiketsehana manifestation politika ohatrany mba hitandrovana ny filaminam-bahoaka. Zay zany problema napetraka zareo tao hoe efa tsy any zareo tsony ny Magro be horirika aba Tanjombato azafady a fa efa nolokavaka tsy zay no de zay no teneko hoe bon rehefa zay le izy de omeo anay ny adresen'le olona tompon'io Magro Tanjombato io de requisitionneva anay. Androany sy no napetraka ny fangatahana hanatanteraka etsika isaky ny sabotsy eny amin'ny Magro be horirika teo anivon'ny préfecture de police n'Antananarivo.